Manatra ny arabo Douglas Tokovavy kafaliana no iarahana aminao amin'ity fiandohan'ny herinandro ity anasana anao indio anaraka hatramin'ny farany fampahalalana vao eto fahita lavitra MaTV ny tontolon'ny fitanterana ny fampiakarana ny saran-dalana ho an'ireo kooperativa efatra eto Madagasikara noho ny antony maro samihafa no nandraisan'izy ireo izany fepetra izany eo ihany koa ny tontolo politika dia ny fandraisana anjaran'Andriamatoa Erajaonarimampianina mampianina filoham-pirenena tao anatin'ilay fandaharana Believe in Africa omaly ny tondralanteny sy fanokevitra samihafa ho izany rehetra izany akoatra izay ny makasika ny toetrandro izay nampiresaka ny malotra amin'ity androandroany ity akoatra izay ny sehatra sosialy samihafa manasanao araka ny fanambara tao anaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao miantso ny FFKM manohy ny asa fampihavanana efa natombony ny vondrona tanymena raha nanateraka atrikasa nanomboka androany dia tsy amin'ny bukasa antanymena ilaina ho ny mpitarika ny hetsika ny fijerena ifotin'ny olana misy eto amin'ny firenena ahafahana mamay izany Niarany kondoa maritra ny olana izay mitranga eo amin'ny sehatra rehetra eto Madagasikara, izay ahitana olana ny avy amin'ny hetsika vondrona antanimena, izay tarihan'Andriamatoa Jose Rakotomavo. Nandray anjara tamin'ny fiantsonana nataon'izy ireo ny sehatra tsy miankina, ny mpanao politika na ao anaty fitondranana tsia, ny vondron'ny fiarahamonim-pirenena androany maraina teny amin'ny bukasa antanimena. Ny tanjona dia ny ahafahana mamariparitra ny fomba hanampiana ny filakevitry ny fiangonana kristianina eto Madagasikara na ny FFKM amin'ny asa fampihavanana izay tokony ho tanterahina. Ireo olona maro be na vondrona izany na olontsotra izay manan-kevitra momba izay, izay izany ny entanina hoe ndao aloha ifanatona jerevana dia efa avy eo izany a miara-mientana izany dia manamafy an'ilay antso atao amin'ny FFKM mba hiantso olona be dia be kokoa satria mbola misy olona mipetrapetraka any a miresadresaka any nefa manako lazaina be dia be mikasika an'izy io misy mahita tara tantara histoira zany dia misy koa zany manam-pahaizana zay mahafantatra hoe amin'ny resaka lalàna ohatra hoe ty zao a sakatsakana efa tsinao zany toetrandro jary lasa n'le olona zany tsy mampiatra an'lalàna satria lalàna tsy mahafehy an'le zavatra iainantsika ka tokony karazana averina kely eo sotoavina amintsika eo ilay zavatra avy any velany dia ohatrohatran'izay zany isaky ny secteur sehatra maro samihafa amin'ny fampivoarana firenena zany sisisa tokony idirana lalina mihitsy io a satria matoa zany mbola tsy mihetsika dia dimampolo taona zay tsika eto tsy miroso misy olana zany any misy olana lalina eo amin'ny fiarahamonina misy olana any amin'ny ara-toekarena lalàna samihafa ray zany tokony hojerevana dia amboarina manao sosikevitra fa eo andanin'izany any koa dia nanamafy Andriamatoa Jose Rakotomavo fa mbola betsaka ireo teboka tsy maintsy asibijerena lalina ahafahana mamaly ireo fanontaniana tsy ahitambalina ho an'ity tompony andraikitra ny voafiaramonim-pirenena ity ihany koa dia ilaina ny fiarahan'ireo filoha teo aloha mba ahafahana mamantatra ireo olana samihafa na nytonga ny tsy fahalavirariana teto amin'ny firenena nenay zany a dia miantso ny FFKM ampivondrona ampiavana ampifanatona zay rehetra ka raha momba ny filoham-pirenena teo taloha anisan'ny atao hoe tompona antoka ihany izy amin'ny zava-misy zao na tia na tsy tiany satria misy mitondra elabe teo andalo teo nanana fotoana mety nanaovana zavatra ka tsaro fantatra io tsy tokony misy karazana procédé d'attention laza hoe ihanina tsy tianao na ihanina ny tenanao fa samy nanao zay vitany ka raha ohatra ka tsy tonga le amivokatra tadiavina ihany dia mety misy ay zay le hoe fanareny foto tokony ijerevana ifotony zany hoe inavy ny atoantony ianao manokana tamin'ny anao teo inona ny olana ny atokoa zany dia jerevantsika eo zany zay fomba entina anatsarana le ho avy zay misy le ho avy mba tsy hiverina tsoa zany le zavatra teo rahampiso no ifarana ny dinidinika ary isy ny fehikevitra ivoaka amin'izany